izy fa efa ho avy lay grande surprise eh. Azafady, mba farako any aminy any ianao raha mba mety. Oh, lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise. Oh, andro sisa no isaina de ho avy alamino ny fo sy ny saina fa tsy ho adikana fefa nanomana zavatra goavana trop be ho anao zady. Rehefa tonga ho anolotra n'ilay surprise ngeza be ho andry ka mba azafady, mba farako any aminy any ianao raha mba mety. Oh, lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise. Oh, azafady, mba farako any aminy any ianao raha mba mety. Oh, lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise. Na de tia tany lavitra zaho akitsaro isan'ory samy manina teody fa saingo mbola no manano avitsika roa fantaro fa ny anaranao foana no ao ando. Na de tia tany lavitra zaho akitsaro isan'ory samy manina teody fa saingo mbola no manano avitsika roa fantaro fa ny anaranao foana no ao ando. Lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise. Oh, lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise eh. Oh. Ampy ireo fotoana nitadiavana ka ho avy aleo ndray aloha ny fitiavako rehetra no atodiko amina fefa manina loatra ao tatiza ely ka ho tonga any amizay satria za tsy mivadika amy promesse tsika roa enao mandrakizay ka mba azafady, mba farako any aminy any ianao raha mba mety. Oh, lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise. Oh, azafady, mba farako any aminy any ianao raha mba mety. Oh, lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise. Na de tia tany lavitra zaho akitsaro isan'ory samy manina teo fa saingo mbola no manano avitsika roa fantaro fa ny anaranao foana no ao ando. Na de tia tany lavitra zaho akitsaro isan'ory samy manina teo fa saingo mbola no manano avitsika roa fantaro fa ny anaranao foana no ao ando. Lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise. Oh, lazao izy fa efa ho avy lay grande surprise.